La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Aro, miaina sy miaro, mandry voniny vato. Manolotra ho anao ny vaovao. Ny marana teo nitsidika ny fanatsarana ny fokotany tsaramasay sy akoron-drano andrefana ny filohan'ny repoblika sy ny filohan'ny bad. Namarana tamin'ny fomba ofisialy ihany koa fa hoentina any Egypta ny zazakanto. Tsy misy afa-tsy fito ireo solombavamboaka teo aloha ihany no nanatitra ny fanalahity trano fonenan'izy ireo amin'ny tompony anaikitra eny amin'ny anteny miram-pirenena. Manome telo andro azy ireo arak'izany eny amin'ny anteny miram-pirenena mialohan'ny rosona midingana manaraka. Ny laharam-pahamena ny tokony ho azon'ny ankizy izany ireny fanadidina ny totsaina agence capsule ny arahana tamin'ny Cool TV FM ny antsiprizay hitanao anatin'ny fampalalam-baovao. Maresaka iraisam-pirenena nanaiky ny roso amin'ny diniky ho an'ny maromaritra iraisana ireo jeneraly amin'ny fitondrana sy ny lehiben'ny mpanao fitakiana any Soudan. Mitaky vokatra azo tsapatanana kosa nefa izy ireo ao anatin'ny 12 ora. Nadidin'ireo avetrany ary. Salantra tompoko lasy tompoko vafotoana vaovao eto amin'ny Cool TV ka manasana ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanombotsika ny vaovao dia ny maraina teo nitsidika ny fanatsarana ny fokotany tsaramasay sy akoron-drano andrefana ny filohan'ny repoblika sy ny filohan'ny bad. Nambarany tamin'ny fomba ofisialy ihany koa fa entina any Egypta ireo zazakanto ka eto Andriatsilavo. Nisy ny fidinana ifotony sy ny fitsidihana nataon'ny filoha sy ny filohan'ny bad androany maraina teny amin'ny fokotany tsaramasay sy akoron-drano andrefana. Notsidihana tamin'izany ny fanatsarana ireo fokotany. Ici, c'est un quartier populaire. Faritra be olona ety, tsy manana asa ny ankamaroan'ny mponina, tsy manana fotodrafitrasa. Ary io kanalina hitanareo dia tao anatin'ny loto tanteraka satria ao no hanariana ny loto rehetra. Ankehitriny, ilaza izahay fa afaka miova ka mandray anjara avokoa ny rehetra. Nolokoina nametrahana fotodrafitrasa tahaka ny fanasana lamba, ny paopin-drano, ny tsena. Ilazana aminao fa marisika ny mponina. Ny aina tao anatin'ny loto izy ireo kanefa afaka beazana iaina anatin'ny fahadiovana, ao anatin'ny fanentanana. Misaotra anao. Mazana rehefa misy fitsidihana ofisialy entina mijery ireo zavatra tsara mandrakariva ireo vahiny. Fa izahay mitondra anao aty hijery ny zava-misy marina, ny fanitran'ny vahoaka malagasy. Ilazana fa manana risipo izahay ary tena vonina ny ivoatra. La pauvreté des Malagasy, mais pour dire que nous sommes courageux et nous sommes prêts vraiment à évoluer. Nambaran'ny filoha tamin'ny fomba ofisialy ihany koa fa hoentina ho any Egypta anatrika ny lalao-kanina ho ity amin'ny finalina ny Madagasikara ireo zazakanto. Zazakanto ianareo zazakanto dia mandeha makany Egypta efa vita ny passeportnareo miaraka aminay mivady. Je disais que maintenant ils vont aussi partir en Égypte avec nous dans le même avion que moi-même et mon épouse. Donc ils vont venir avec nous pour représenter la jeunesse malagasy comme quoi tout est possible. Nanamafy ny filohan'ny bad nandritra ny fitsidihana natao fa hanampy any Madagasikara amin'ny ady amin'ny tsy fanjari-tsakafo. Quel âge? Quel âge as-tu? 3 ans. Fahairany songadina nandritra ny filan-kevitra minisitra natao omaly no indray nentina aminao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity na tsy prinsesy eto mampiona araka torso.
Mitohy ny fankatsoavana fanendrena tompon'andraiky mpanjakana tao anatin'ny filakevitry ny minisitra natao omaly alarobia 7 jolay araka ny tolo-kevitra ireo minisitra tompon'andraikitra isan-tsokajiny. Isan'izany ny teo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena izay nahitana fanendrena miisa 720. Nahitana fanendrena iray ihany koa ny teo anivon'ny ministeran'ny ati-tany sy ny fitsinjaram-pahefana, fanendrena miisa 10 ho an'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka, fanendrena miisa 9 ao amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy fampianarana teknika sy arakasa, fanendrena tompon'andraikitra iray ao amin'ny ministeran'ny fambolena sy fiompiana ary jono, fanendrena miisa 10 ao amin'ny ministeran'ny fitaterana, ny fizahantany ary ny famantarana ny toetry ny andro, ary fanendrena mpiasa-panjakana iray araka ny tolo-kevitry ny sekretera-panjakana eo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena misana ny zandarmaria. Misy ihany koa ny fanafoanana didim-panjakana araka ny tolo-kevitry ny ministry ny arena kibon'ny tany sy ny loharano-karena strategjika. Tapaka nandritry ny filakevitry ny ministra omaly ihany koa ny fandraisana didim-panjakana maro samihafa toy ny fampiatsoana fivoriana manoka ny antenimiram-pirenena araka ny voalaza ny lalam-pandrenana ny talata 14 jolay amin'ny 10 ora maraina eny amin'ny lapany antenimiram-pirenena Tsimbazaza. Ankoatr'izay ny fampafantarana hetsika maro samihafa toy ny fankalazana ny 20 taona ny fitantanana ny fandrarahan'ny fonja, ny asa fanarenana sy ny fanamboarana lalakely andian'ny 7 ary ny hetsika andao amakiboky any an-tsekoly. Fa ny talata fa 14 ny volana jolay ho avy izao no hanomboka ny fivoriana manokana ny session spéciale voalohany eny Tsimbazaza. Izany ladinika anatin'izany fananganana birao maharitra sy ny voamera isa tokony eo anivon'ny antenimiram-pirenena. Yves Richard. Ny talata faharoa aorian'ny famoahany fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana, ny voka-pifidianana solombavam-bahoaka ofisialy no miroso amin'ny fanatanterahana ny fivoriana manokana voalohany na ny session spéciale na ny solombavam-bahoaka mandrafitra ny antenimiram-pirenena. Ny talata fa 14 ny volana amin'ny 10 ora maraina araka izany no hanaovan'izany ka ny fananganana ny voamera isan'ny tokony ny lahadinika. Ny lahadinika atao amin'ny fivoriana manokana zany io zany tsy hoe mbola mivoromandinika lalàna fa fananganana ny birao maharitra zany hoe fifidianana ireo mpikambana ao anatin'ny birao maharitra sy ny fifidianana andreo handrafitra ny voamera zany hoe ny fananganana andreo voamera isan-tsokajiny eo anivon'ny antenimiram-pirenena izay ny lahadinika feran'ny lalàna moa zany zay. Nitondra fanazavana momba ny fipetraky ny governemanta aorian'ny fitsanganany antenimiram-pirenena ihany koa. Mpitondra teny ny governemanta tsy misy lalàna manery ny fametram-pialany ny praiminisitra sy ny mpikamba ny governemanta raha ny fanazavany. Ny vondrona politika maro anisa anivo ny antenimiram-pirenena no manolotra izany araka ny 420 anatin'ny lalam-pandrenana. Ny isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina zany no formation politique na vondrona politika mahanana n'izay maro anisa izay nahazo 420 ny teo anivon'ny fitsarana avo mo lalam-panorenana. Izany liben'le isika rehetra mazava ho azy arak'izay hoe manohana sy miaraka amin'ny Andry Rajoelina izay dia Andriamatoa Andry Rajoelina zany filohan'ny repoblika zany no miaraka mandinika an'io miaraka amin'io dia miandry ny gouvernemanta, miandry ny praiminisitra rehefa ireo no miteny hoe mila mametram-pialana amin'izay anareo arak'izay ataontsika hoe avelantsika amin'ny filohan'ny repoblika zany izay fanapahan-kevitra izay sy ireo vondrona maro anisa araka ny voalazany izay 420 izay. Ny solombavam-bahoaka voafidy tamin'ny alalan'ny sika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina sy ny filohan'ny repoblika araka izany no tompon'ny teny farany amin'ny mety ho fanovanana tsy ny mpikamba ny governemanta. Fa tsy misy afa-tsy fito amin'ireo solombavam-bahoaka teo aloha ihany no nanatitra ny fanalahiditra ny fonenan'izy ireo amin'ny tompony andraikitra eny amin'ny antenimiram-pirenena. Manome telo andro azy ireo araka izany eny amin'ny antenimiram-pirenena mialoha ny irosona amin'ny dingana manaraka. Gaëtan Andreatsilavo. Sahirana ireo mpikarakara trano andraisana ireo solombavam-bahoaka eny amin'ny antenimiram-pirenena. Ankoatra ny tsy fampinefitrano andraisana ireo solombavam-bahoaka ireo, isan'ny mampanano sarotra ny fanomanana ny trano ihany koa ny tsy famerenan'ireo solombavam-bahoaka teo aloha ny fanalahidy. Hatreto solombavam-bahoaka 7 ihany no efa nanatitra izany. Zay dolina agnisan'ny mampikorota ny asanay tompony andraikitra. Zay fa nametraka afisy 2 fois indroa miantona dia mbola tsisy namerina fanalahidy ireo député ireo raha tsy anaky 7 fotsiny namerina fanalahidy. Manome telo andro ireo solombavam-bahoaka teo aloha ny tompony andraikitra anaterana ny fanalahidy. Raha tapitra ny fotoana tsy maintsy iroso amin'ny dingana hafa izy ireo. Miantso an'ilay solombavam-bahoaka teo aloha avereno reny lakile mandraky ty androany satria raha mbola misy entanareo ao dia avereno. Raha tsy tafaverina moa io tsy mamerina n'ilay solombavam-bahoaka teo aloha dia tsy maintsy mandray ny mesure administrative zahay
miaraka amin'ny OPG mba hanalana ny fanalahidy mba iarovana ny mpiasa iarovana ny administration mety délai apetraka amin'io ngamba 3 andro na 4 andro ny ametrahana an'izay iroso amin'ny fanokafana ny trano araka izany ny tompon'andraikitra ny fiandohan'ny herinandro olana iray atrehana ihany koa ny tsy fampiny efitrano andraisana ireo solombavam-bahoaka ireo raha raiky amin'ny 50 ny solombavam-bahoaka miisa 970 ny efitrano afaka mandray eny amin'ny antenimieram-pirenena tena mikorontana tokoa izahay amin'ny fandraisana n'ireo deputétsika reo satria ny antony tsotra mizara zavatra tsy ampy zahay mizara zavatra tsy ampy satria ny deputétsika raiky amin'ny 50 ny tranotsika 970 fotsiny tena mikorontana ambony ambany dia za moa miangavy ary fa niangavy andreo solombavam-bahoaka antsika reo hoe ampionareo za ho fizarana an'ity dia mba mahalala mionona fa tsy ho ampy antsika mihitsy tse dia ny critère napetraka amin'ireo solombavam-bahoaka antsika reo era Madagasikara zay tsy akanavaka dia nametraka critère d'éloignement zany hoe ny lavitra indrindra no priorisena no priorité amina mahazo trano ny talata fa 40 ny volana jolay ho avy izao tsy ahivona no anatanterana ny fivoriana manokana ny session spéciale voalohany eny Tsimbazazy fa omaly kosa tao Antsirabe nanoizana ny fankakevitra isam-paritra momba ny fanitsina ny lalàna ny serasera eto Madagasikara ny hevitry ny mpanao gazety no nienoana hoentina manatsara sy mandrafitra izany fanadidina ny toy tao Antsirabe omaly ny fankakevitra isam-paritany momba ny fanitsina ny lalàna ny serasera eto Madagasikara samy nanana ny heviny amin'ny fomba hanatsarana io lalàna io ny mpanao gazety tonga nandray anjara tamin'izany raha ny fanazavany filohany ho lavitry ny mpanao gazety fikasana nitsy ny lalàna manaketaka ny serasera sy ny fifandraisana dia araka ny voalaza teo moa zany dia mbola isy ny fiaonambe nasionaly alapa-kevitra afaka-kevitra taka-kevitra rehetra natao tany amin'ny faritany samihafa ihany natao teto Antsirabe ary dia fandraisana anjara mavitrikitsika rehetra zany dia misorana lalàna ifehitsika fotoana maharitra io dia tsika ihany no fatorany zavatra bokatsika ary tsika ihany koa ny azo tombony amin'ny fipetrahany lalàna manome fahalalàna misy sy miezaka mitady izay azahoan'ny mpanao gazety tombontsoa amin'ny fanatanterahany ny asany sy ny andraikitra tokony miandry azy ohatr'izany tombontsoa izany tsy janona hatreo fa mbola maro ny ambaratonga hitondrana izao fankakevitra natao izao hoy ny filoha jeneraly ny serasera dingana manaraka moa vita ny eto Antsirabe dia hovitaina ny any amin'ny faritany telo tavela izay Antsiranana, Fianaratsoa ary Toliara dia andrafitra an'ilay tena ataoko hoe efa fekevitra niraisana zany dia ho aseho ny olona rehetra le izy izany hoe ho atoro ataontsika hoe mialatsiny amin'ny teny vahiny restitution nationale any Antananarivo any amin'ny fanombonimbony volana aogositra ano any dia vita moa izay dia mazava loatra fa ho atolotra ny filakevitry ny gouvernement sy filakevitry ministra mba ho atolotra n'izany gouvernement zany eny amin'ny antenimieram-pirenena mba ho dinina sy ho fidina ho lalàna manankely eto Madagasikara. Ny mpanao gazety avy amin'ny faritany Antananarivo teo aloha ny faritra Menabe, Bongolava, Itasy ary Vakinakaratra no nandray anjara tamin'ity fankakevitra natao tao Antsirabe ity. Lafim-baovao hafa kosa indray dia nisokafana tamin'ny fomba ofisialy maraina teo ny atrikasa iraisam-pirenena ho fanatsarana ny sehatry ny Makamba sy ireo hazan-dranomasina hafa ny sehatry ny Makamba izay isan'ny mampidi-bola be indrindra eto Madagasikara raha ny jono no resahana Gaëtan Andriazilavo. Ny taona 2024 manodidina ny 540 tapitrisa euro ny vola azo tamin'ny jono industrialy. Nidina ho 740 tapitrisa euro zany ny taona 2024. Isan'ny lalam-piarina mampidi-bola be indrindra eto Madagasikara amin'ny sehatry ny jono io ny crevette izany hoe manana ny lanjany amin'ny toe-karena malagasy antony ijerena manokana ny paikady ahafahana manatsara azy hatrany. Manana ny lanjany lehibe manokana mihitsy ho an'ny toe-karena firenetsika ny lalam-piarina Makamba. Fantatsika nefa ny fa saripady any zany lalam-piarina zany mila fomba fitantanana izay ahafahantsika mampaharitra ny zany lalam-piarina zany mba isin'izay lay
fidiram-bola maharitra ho an'ny toekarena malagasy sy ho an'ireo mpisehatra rehetra ao anatin'izany lalam-piariana izany. Ka noizay anton'izay zany no anaovana an'izao atrikasa iraisam-pirenena izao izay nanasana manampahaizana manokana avy any amin'ny firenena avy any ivelany sy ny eto Madagasikara eto amin'ny firenentsika sy ireo mpandray anjara rehetra anatin'izany sehatra izany. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny maraina teo ny atrikasa iraisam-pirenena izay aharitra 2 andro. Isan'ny tanjona ho tratrarina amin'izany ny fifampizarana vaovao, ny fifampizarana traikefa, fanomanana miaraka ny hoavy mamiratra ny sehatry ny makamba sy ireo arena an-dranomasina samihafa. Hojerena manokana ihany koa ny fiarah-miasa amin'ireo mponina, ny mpanjony madinika sy ny mpanjony vaventy ary ny fiarovana ny tontolo iainana. Raha ny lalam-piariana crevette makamba zany dia azo ambara hoe tsy misy an'izany trandraka nitsokosoko zany fa ny tena olana izay tsy maintsy ho atrehantsika amin'ny lalam-piariana io dia eo ny fiarovana ny tontolo iainana fa eo ihany koa zany ny fifampiresahana sy fifampidiniana eo amin'ireo ilay mpanjono madinika sy ireo ilay mpanjono orinasa lehibe satria tsy maintsy fanarahana izy ireo tsara ary fehezina anatin'ny ataontsika lalàna izay apetraky ny fanjakana zany hoe hatraiza moa faritra anjonon'ny mpanjono madinika amin'ny toerana toninina aiza ny mpanjono lehibe industrialy ary ahoana fomba anaovantsika an'izany jony zany mba isin'izay ilay hoe fiariana maharitra zay. Mila fiarah-miasa sy paikady maharitra araka izany ny sehatry ny jony, indrindra ny makamba. Talohan'ny taona 2024 raha ny tarehimarika voaray natratra ny 520 ny tamberim-bidy avy amin'ny jony ny makamba. Amin'izao fotoana tsy misy afa-tsy 9 isanjato izany. Fatotosan'ny herinandro teo tany Tomasina ny fametrahana amin'ny fomba ofisialy ny filohan'ny université any Tomasina. Isan'ny vaindohan-draharaha ny filohan'ny université any Tomasina ny fanavaozana ny programa mpampianarana ifanaraka amin'ny filan'ny faritry Tomasina. Michela Renardzo. Référence nationale de savoir et de production du capital humain, fanomezana landy ireo rehetra ahafahana manatanteraka izany ny mpampianatra sy ny mpianatra, fananganana foto-drafitrasa vaovao, isy ihany koa ny fanavaozana ny programa mpampianarana ifanaraka amin'ny filan'ny faritra Toamasina, isan'ny vina napetraky ny filohan'ny université any Toamasina vaovao. Ho faritana mazava ny mpampianarana ka manomboka ny volana janoary ary ny farana volana oktobra. Omena vary ny fianarana teny frantsay ka izay manana maro-pahaizana lisansy dia heverina fa ho afaka hiteny, hanoratra sy hahazo tsara ny fiteny frantsay. Atsangana ny école normale supérieure mba mokarana mpampianatra any amin'ny lycée na collège. Miisa 3,7 ireo mpianatra eo anivon'ny université any Toamasina amin'izao. Ho an'ny eto anivon'ny université ary miatra amin'ny université manerana ny Madagasikara, mitohy ny ezaka fanarenana raha nambarana ny minisitry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Ezaka be no hatao ary mbola ezaka be koa ny heverina ho vitay ary ao anatin'izay dia mametraka ary entitra ny tenako na ho an'ny mpampianatra, na ho an'ny personnel administratif et technique, na ho an'ny mpianatra. Aoka isika ho lavitry ny kolokolo, aoka isika tsy hanao zavatra mamoeka toy ny faux diplôme. Efa misy zany eo anivon'ny ministera tsy ho tohizana fa ho hitanareo eo aiza ny fipetraka. Sahy isika manovo tsy mendrika atsika mpanabe ny manao an'izany hoe faux diplôme izany. Totsaina ny herinandro teo ny fametrahana amin'ny fomba ofisialy ny filohan'ny université any Toamasina, Dr Azavdoud Conscient tany Toamasina. Fanena anisan'ny mpiadana amin'ireo fanadina-mpanjakana CEP sy BEPC hoy ny tompon'andraikitra avy amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena mizotra araka ny tokony izy kosa nefa ny fanomanan'ireo fanadinana ireo. Ionona zay. Nahitana fianana 4,7 isanjato ny isan'ny mpiadana amin'ny fanadina-mpanjakana idirana amin'ny kilasy fahenina na ny CEP 6e ho an'ity taona 2022 ity raha oharina tamin'ny taona lasy.
raha 3 zany ho an'ny taona 2024 nidina ho 7 zany ho amin'ity taona ity. Ny ena ihany koa ny mpiadina ho an'ny fanadinana idirana amin'ny kilasy faharoa ny BEPC seconde. Raha 9,7 zany ho an'ny taona 2024 lasa 9,7 amin'ity taona ity. Ny fahatsaran'ny voka-panadinana tamin'ny taona lasa no antony fiainana raha ny fanazavana. Mpiadina teo amin'ny CPE lasa ny ena teo amin'ny 4,7 zany ho an'ny CPE. Inona moa ny antony? Tsara dia tsara ny voka-panadinana tamin'ny taona lasa. Nisy nahatratra 90%, 98%. Ny ena ny mpamery taona na ny redoublant dia ny ena ohatran'izany koa zany ny isan'ny mpiadina amin'ny ankapobeny. Anaraka toy izany koa ny teo amin'ny BEPC. Raha ny taremarika eto Antananarivo no ahitana mpiadina be indrindra, mahatratra 7,7 etsy ary any Toliara no ahitana mpiadina vitsy indrindra 8,904. Mandeha araka ny tokony ho izy ny fanomanana rehetra amin'izao fanadinam-panjakana izao raha ny fanazavana. Amin'izao fotoan'izao zany dia miezaka ny fitondram-panjakana andray an-tanana ny fandefasana ireny laza adiny ireny eny anivon'ny foibe-paritra misahana ny fanabeazam-pirenena, ny fampianarana teknika sy arakasa. Alefa eny anivon'ny zareo zany ny laza adina CPE dia eo indray no atao ny fitinjarana manaraka. Totosa avokoa ny fikarakarana ny laza adina rehetra na ny CPE zany na ny BEPC hiditsika any amin'ny fanotana izany eny amin'ny trano prity. Ka ny fanatsinjarana ny laza adina dia manomboka amin'ny voalohan'ny volana 24 ho an'ny CPE, ny BEPC kosa dia manomboka 29 ny volana aogositra ihany. Ratsaivana ny talata 17 aogositra 2024 no anatanterana ny fanadinana CEPE sy ny fifaninanana idirana amin'ny kilasy fahaenina na ny CEPE 6e. Ny alatsinainy fa 7 hatramin'ny alakamisy 12 septambra 2024 ny fanadinana BEPC, ny CAEP ho tanterana ny talata fa 17 sy ny alarobia 30 oktobra ary ny talata 19 sy ny alarobia 17 novambra kosa no anatanterana ny fanadinana CAPEP. Fanlaharam-pahamehana tokony ho azon'ny ankizy indray ny fanadidinana nataon'ny agence capsule niaraka tamin'ny Cool TV FM nanamafy ireo izay nanontaniana fa ny fianarana ny tokony voalohany amin'izany fanadinana miantana Andrianaevo. Inona aminao no tokony hositrahan'ny ankizy voalohany? Io no fanontaniana napetraky ny agence capsule niarana tamin'ny Cool TV tamin'ny olom-pirenena 712 taona ny miakatra ny 12 hatramin'ny 13 ny volana Jona lasa teo. Maro indrindra izay ny 1,5 nanontaniana no namaly fa ny fianarana no tokony sitrahana voalohany. 20% ny fahasalamana, 20% ny fampitsakafo ary ny 10% ny fialamboly. Maneho io taremarika io fa eto Madagasikara ny tontolon'ny fanabeazana no isany tokony laharam-pahamehana araka ny faneho-kevitry ny maro. Tsy efa misaraka nefa ireo singa ireo eo amin'ny fampandrosoana. Ankilany, ilaina raha ny fanazavana ny fahaizana mampiatra ny fianarana noratovana. Ilaina ny fampianarana fa ilaina indrindra le hoe ampahandray ao anatin'ny fanabeazana n'olombelona ny fampianarana fa ny resaka saina, ny fiarahana amin'ny fiarahamonina, ny resaka angano, ny resaka kilalao rehetrarehetra zany rehetrarehetra zany manabe ny olona, manabe saina, fo, vatana, fanahy. Mianatra ihany koa zany tsy hoe mianatra mba hahay fa hianatra mba hoe hahazaka tena, hahavelo tena, zany zavatra zany afaka mikarokaroka sy ny tarana rehetrarehetra. Zany no tokony ao ambadika ny fampianarana, tokony hoe ny toy ny fampianarana fa tsy hoe handiso fanantenana ohatry ny ray amin''ilay sasany hoe zay nampianatra ny zanakay fa vita ny fianarany verina olana atao aminay ihany le zanakay. Izy tokony hoe ampiasaina amin'ny tenany sy ny fiarahamonina misy anazy rehetrarehetra sy tsy malagasy hoe misy fahendrena miara-dalana amin'ny fahaizana zay ary misy fitiavana miaraka mamindra amin'ny fahendrena sy ny fahaizana. Maro amin'ireo firenena mandroso no mamevana kokoa ny fialamboly ho any ankizy mialohan'ny fampianarana.
ho an'ny mpandinika fiarahamonina ny fampiatsahany tany ankizy tsy miditra an-tsekoly eto amintsika sy ny famaroany malagasy tsy mahay mamaky teny sy manoratra no antony mahazava-dehibe ny fianarana io. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aorianan'izay ny atantsika mahakasika ny fampiarana ny RSE eto Madagasikara. Feo ihany koa ny endrika vaovaon'ny ASEP Madagasikara rehefa aveo ary. Soyez prêts. Ils reviennent. See, I was pissed at you. I was mad too. Now here's what I'm gonna do. I know a debt to love has been paid. I paid that bill. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Total, partenaire du football africain. Miaraka mbare alahera resaka segondra ny miantso telma miaraka mora 500 mahazo antso 10 ariary 20 sms sy na 20 mégaoctet internet en vidiny 10 ariary mondy sy indriny dièse 322 étoile 20 dièse. Raikitra bola tonga dia azakazaka be lasao taka be ny ekipa Salto mato bola matsiry be ny avana amin'ny lalao miaraka amin'ny Salto ifampizarana fotoana amin'ilay rehefa mijery boly. Salto, craque qu'il y a le foot à pleines dents. Vous aussi, préservez votre patrimoine avec l'assurance incendie. Art, vivre et entreprendre en toute sérénité. Soyez prêts. Ils reviennent. Veneto amin'ny fampalalam-baovao isika. Mbola tsy mipetraka ny lalàna manery ny orinasa malagasy ampianatra ny RSE hatreto. Ireo orinasa vahiny manana foibe eto Madagasikara ihany no mbola manaraka izany tombony maro nefa no azo avy amin'ny fampiarana izay RSE izay raha fanadidina natao. Yves Richard. Mbola vitsy ny orinasa malagasy miroso amin'ny fampiarana ny RSE na responsabilité sociétale des entreprises. Ireo orinasa vahiny manana foibe eto Madagasikara ihany no mbola manaraka izany raha ny fanadihadina. Lesoko ny tsy fahafantarana ny hevitry ny RSE sy ny lanjany amin'ny fampandrosoana, indrindra ho an'ny orinasa madinika sy salantsalany. Eo ihany koa ny tsy fisiany lalàna manery ny orinasa malagasy hanao izany. Ny entreprise tena manao an'le RSE dia ny filiale étrangère satria les sociétés mères nous soumises à une réglementation any amin'ny pays misy anazy fa hatreto aloha zany aty Madagasikara mbola tsisy lalàna miimposer an'io RSE io en tant que tel ho an'ny entreprise malgache. Par contre, misy an'le étude d'impact environnemental izay exige ny ministère ho an'ny entreprise tena hoe efa ngeza be zany ka misy impact ngeza be amin'ny environnement ny activité ataony.
fandraisana ndraikitra n'orinasa amin'ny lafiny sosialy ny tontolo iainana sy ny toe-karena amin'ny ankapobeny ny RSE teboka 7 ambonin'izay no mbola tsy maintsy arahana raha ny fenitra iraisan'ny pirenena no jerena araka ny fepetra ISO 26000 ankoatra ny tombony maro azo avy amin'ny RSE anatsarana ny fiahiana ny mpiasa sy ny manodidina azy ihany koa ny fampiaran'izany indrindra ho an'ny firenena toy ny Madagasikara. Hitantsika tamin'ny fanadadiana farany teo iny ny famakafakana mahakasika ny barian'ny Madagasikara sy ny lalao fantatsika araka izany fa hiatrika ny RDC Congo isika malagasy na ny barian'ny Madagasikara ekipa pirenena malagasy amin'ny taranja baolina kitra amin'ny alahady ho avy izao foa tonga eto amin'ny plateau Kolo TV amin'ny ity alina ity Rarsona andro zay toy ny endatsoratra Kolo TV hitondra misimisy kokoa mahakasika n'izay barian'ny Madagasikara zay miaravanao tonga so Andriamato Rarsona andro inona no afaka hoe resanao ve mahakasika ny tantaran'izany hoe barian'ny Madagasikara zany mialohan'ny idirantsika ny misimisy kokoa. Sambany teo amin'ny tantara any lalana Davida no hoe nandray anjara tamin'izany atao hoe phase finale ny CAN izany isika malagasy. Raha tantara fana ekipa pirenena malagasy dia hitantsika amin'ny sary io Club M no anarany tamin'ny taona 1990 tany. Nanana mpanazatra vahiny tsika tamin'izany dia Andriamato Peter sy Nidger. Izy io dia efa nitondra ny Club M tany amin'ny toerana avo tokoa teo amin'izay seatra afrikanina izay. Tadidiko tsara tany amin'ny taona 2020 izay raha tsy diso tany hoany raha nanao lalao niaona tamin'ny ekipa pirenena Egyptiana ny Club M tamin'izany fotoan'izany teo Madagasikara tao le cœur renivohitra Egypte rasiray ny baolina tamin'ny 70 minitra ara-dalàna sy ny fanalavam-potoana dia natao niditra tamin'ny séance ny tir au but isika. Dia tamin'izay fotoan'izay isika no andaka afara ny fefa Anzony Ferdinand zay no anaran'ny gôl tsika tamin'izany fotoan'izany nidaka gôl be nidaka fahadimy ny ekipa Egyptiana afarany. Dia rehefa nandaka isika malagasy dia tafiditra ilay baolina fa nidona tamin'ny tsatokazo zay vao niditra tao anaty arato dia tamin'izay namoaka lalàna tampotampoka teo ny mpitsara hoe ny tir au but dia tonga dia tsy maintsy manitsy any anaty arato fa lasa tsy maty indray zany ilay tir au but nataontsika dia nanomboka teo nikorotana kely ny mpilalao dia votsitra ny fandraisana tamin'iny satria lasa tsy nafaty koa dia taty aoriana. Zay ny Club M tamin'ny taona 20. Tao aorianan'ny Club M dia hitantsika io nisy an'ilay hoe Scorpion de Madagascar tamin'ny taona 2000 tany ho agny. Scorpion de Madagascar moa dia mpanazatra malagasy nitondra tao. Nisy nitondra anisan'ny Claude Gavermanso zany nisy nitondra zany Scorpion de Madagascar zany nandresany Côte d'Ivoire zany teo Mahamasina sangy avy be ny orona dia naverina afaka 27 ora le lalao. Dia rehefa verina lalao toy ireny na lalaina Davida dia miverina aotra sy otra dia lasa resin'ny Côte d'Ivoire tsika tamin'izay fotoana ireny nefa efa nitarika raisy aotra itsika tamin'ny fotoana io. Tamin'ny taona 2010 dia nanao fifaninanana fédération malagasy ny baolina kitra hoe ovaina le anarana le hoe Scorpion dia nanao fifaninanana tamin'ny taona 2010 ny fédération malagasy dia io ramatoa hitantsika amin'ny sary io ramatoa Clotilde Razana Joelna no nahazo ny loka voalohany tamin'izany. Ny anarana nomeny ekipa pirenena dia hoe Barea na Paris. Inona le Barea na Paris? Izy io dia hoe karazana omby gasy any amin'ny faritry melaka iny any amin'izany tanànany Marambitsy izany misy an'izay omby gasy izay. Ity ramatoa hitantsika amin'ny sary efa nalazaiko teo Clotilde Razana Joelna io dia mpampianatra teny Anglisy izy io ary mbola perinasa izy amin'izao fotoan'izao eo amin'ny 80 taona eo izy mampianatra teny Anglisy ao amin'ny Monsieur Charles Renel ao Mahajanga ity ramatoa nahitany anarany Barea ty any lalaina Davida. Raha zay ny mahakasika ny tantara ahoana kosa amin'izay raha ny lalana ny zoran'ny Barea Madagasikara mandra-batonga ny hoe hiatrika ny ampavarin-dalina io isika amin'izao fotoana. Ny malagasy dia anisan'ireo nanao an'le hoe lalao tour préliminaire fa tsy tonga dia hoe tao anaty vondrona tamin'ny fifanitsanana éliminatoire idirana amin'le phase finale ny CAN 2024. Ny aona tamin'ny Sao Tomé tsika tamin'izany tamin'ny 12 mars 2024. Lalao mandroso dia natao tany amin'izareo dia nandresy rais 0 ny Barea Madagasikara tamin'izany fotoan'izany. Efa Nicolas Dupuis no nitondra ary efa Barea ny anarany zany tamin'izany mazava ho azy taona 2024. Natao lalao miverina tamin'ny 14 mars 2024 natao teto Madagasikara nandresy telon'oro any Sao Tomé tsika dikan'izay dia hiditra ao anatin'le vondrona zay aseho tsara amintsika eto
amin'izay tsika ao anatin'le hoe phase éliminatoire an'le vondrona isy a Madagasikara ka mivondrona nisy atsika tamin'izany de atao anatin'ny vondrona atsika de io a Sénégal, Madagascar, Guinée équatoriale ary Soudan. Io a no nisy atsika. Nisy lalao nataotao a zay rahantsika amin'ny sary avatrany ihany koa zany hoe ina le lalao nataotsika tao anatin'ny vondrona phase éliminatoire ny CAN io. Ny fasivy volana Jona 7 tsika dia niona tamin'ny Soudan ary tamin'izany a Madagascar dia nandresy 3-0. Ny 6 septembre taona 20 tsika niona tamin'ny Sénégal ato Mahamasina lay lalao nalaza be iny a dia io nisaraka tsala 0-0 io. Ny 17 volana Octobre tsika 20 dia niona tamin'ireo Guinée équatoriale tany amin'ny tanyreo dia nandresy 2-0. Ny lalao miverina tamin'ny phase éliminatoire io nalaina Davida dia ny faha-enina volana Octobre azafady 20 zay natao teto Madagasikara niona-ny Madagasikara sy Guinée équatoriale nandresy 2-0 itsika. Ny lalao miverina ihany koa ny fa 20 Novembre 20 natao teto Madagasikara ihany resy ny Soudan 3-0 tsika tamin'izay a teny amin'ny kianjan'ny vontovorona raha tsy diso a. Ary ny 17 volana Mars taona 20 raha nanao lalao miverina tany Sénégal itsika dia resy ny Sénégal 2-0. Taorian'izay zany isika dia anisan'ireo hoe larana faharoa tao amin'ny vondrona tao amin'ilay éliminatoire ho amin'ny phase finale CAN 7 tafakatra itsika tamin'izany ary tafiditra tao anatin'ilay phase finale ny CAN 7 ary tafiditra tao anatin'ilay vondrona be a zay nisy any Madagascar, Guinée ary Burundi sy Nigeria. Zay no nisy atsika tao anatin'ny vondrona be. Natao 20 volana Jona ny lalao voalohany zay lalao voalohany niona atsika tao nandresantsika anjara tao anatin'izany phase finale ny CAN 7 zany. Roa ny fiaonana niona atsika tamin'ny Guinée nitarika roa tsika tamin'io tsaroantsika tsara. Ny 17 volana Jona zay tsaroantsika tsara ihany koa satria ny ray andro monja tao aorinan'ny nakalazantsika miverina fahaleovantena dia nandresy amin'ny Burundi tamin'isa 2-0 itsika. Fandresena voalohany ary ny fandresena faharoa azontsika zay natonga atsika ho larana voalohany tao anatin'izany vondrona be nisy atsika tamin'ny phase finale ny CAN 2019 zay atao any Azia tamin'izao fotoan'izao a dia nandresy atsika Nigeria zay nisy angoavana indrindra 2-0 tao anatin'izany ary tafita any amin'ny ampavalon-dalana itsika amin'izao fotoan'izao a any lalaina Davida. Tafita amin'ny ampavalon-dalana amin'izao fotoana izao zay ionantsika amin'ny RDC Congo. Ahoana kosa ny hoe raha vinavinaina hoe afaka amin'io dingana ampavalon-dalana io tsika zay ny tena irarintsika hoe afaka amin'io tsika inona ny tena hoe ady manaraka. Ao aoriana ty ampavalon-dalana ty tsika dia iona amin'izay mandresy amin'ny Ghana, Tunisia ho any amin'ny ampahivadalana dia ao amin'izay tsika miditra amin'izay ny atsasa dalana na demi-finale dia ny finale. Ao aoriana ty ampavalon-dalana ty zany analalaina Davida dia lalao 3 no andrasantsika dia ho bataitsika ny amboaran'ny CAN 7 Ankatrana anao raha Arsaona ihany tondra ny fanazavana mahakasika ny barean'ny Madagasikara ny tantara sy ireo vinavina amin'ny ty ampavalon-dalana CAN 7 izay tanterana any Egypte. Zay ny amin'iny faniova endrika ny famantarany ASEP Madagasikara amin'izao faha-20 taonany izao tanjona ny manantona atran'ny mpanjifa fa ihany koa ny hanomezana fahafapo azy ireo ionina saina. No avaozana ny endriky ny famantarana ny ASEP Madagasikara izay mpampindram-bola an'ireo orinasa madinika sy saratsalany amin'izao faha-20 taonany izao. Misy efitra mafonjana efa ambadika izay fiovana logo zay dia ny fanangananay aloha ny antsoina hoe groupe ASEP zay rafitra anankiray hitantana sy andrindra andreo ASEP misy manerana ny Afrika amina tany 5. Anisan'ny mampiavaka ny ASEP dia ny fampiarahany ny tolotra arabola amina tolotra fiahina ara-pahasalamana zay iarahanay amin'ny mutuelle de santé à défi. Anisan'ny zava-dehibe ho an'ny mpanjifa nefa koa manintona olona betsaka ny miditra ataonay satria ny fampindramam-bola zay ataonay amin'ny vidiny anisan'ny mirary indrindra raha eto amin'ny tsenan'ny fampindramam-bola dia mahazo ihany koa izy efa ho maimaimpona
ny fiahina ara-pahasalamana izay entin'ny défi santé. Amin'izao fanavozana izao, maro ireo tolotra vaovao omeny ny mpanjifany entina hamalina ny filan'ny fampindramam-bola. Miaraka amin'izao fanovana ny endrika ivelan'ny ahafantarana ana izao dia misy tolotra vaovao maro izay ho azon'ny hoarosan'ireo mpanjifa. Anisan'izany ny épargne misy karazany 4, anisan'izany ihany koa ny tolotra maika izay ivoaka ao anatin'ny latsaky ny 720 ho arosiny ACEP Madagasikara manomboka eto. Fampindramam-bola ho an'ny rehetra no ataon'ny ACEP Madagasikara, fa indrindra dia ho fanohanana an'ireo mpandraharaha majinika sy salatsalany manomboka eo amin'ny 200 000 ariary ka hatramin'ny 300 millions d'ariary ny fanohanana ara-bola izay entin'ny ACEP Madagasikara, ary mivelatra misy karazany be da be ireo tolotra ireo sahazany rehetrarehetra, na mpandraharaha izy, na mpiasa izy, na mpiasa teny izy, na mpiasa amin'ny birao na amin'ny fanjakana na amin'ny sehatra tsy miankina. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity, ankasitrana ianao nanaraka izany soa fa tsara atao tompoko. Le journal vous a été présenté par Aro, miaina sy miaro, mandry voniny vato. La 4G Batelma vous a présenté Ni Vavao.